Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady 16 jolay amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 17 jolay 2023 amin'ny 6 ora maraina. Mbola hikorontana hatrany aloha ny toetry ny andro eny an-dranomasina ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Vokatr'izay indrindra dia mbola manan-kery ny fampitandremana momba ny alin-drano. Hanonja-be na hahery ny ranomasina hatramin'ny rahampitso alahady 16 jolay. Araka izany dia mahazo fampitandremana miloko mena ho an'ny morontsirak'i Sava sy Diana. Ny haavon'ny onja manodidina eo amin'ny 3 hatramin'ny 3 metatra sasany. Fampitandremana miloko mavo eo anelanelan'ny Taolagnaro hatramin'ny Farafangana ary ny morontsiraky ny faritra Atsinanana sy Analanjirofo. Manodidina eo amin'ny 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra ny haavon'ny onja. Fampitandremana miloko maitso kosa ho an'ny morontsirak'i Fitovinany sy Vatovavy, eo amin'ny 2 metatra sasany eo ny haavon'ny onja. Entanina ny rehetra mba hanaraka hatrany ny toromarika omen'ny manampahefana eny ifotony hisorohana ny loza mety hiseho. Ho an'ny toetry ny andro amorontsiraka atsinanana, manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana malefaka somary miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. An'onjabe na herin'ny ranomasina avy ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo na atsimo atsinanana. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanainga hatramin'ny 37 hahatratra hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'onjabe na herin'ny ranomasina avy ny onja 2 hatramin'ny 2,8 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana malefaka na avaratry Vangaindrano. Ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiodina miandalana ho avy avaratra atsinanana kosa any atsimon'i Vangaindrano ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2 hatramin'ny 2 metatra sasany. Hisy alin-drano avy atsimo. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany tanjona Akaboa. Andrahona vitsy na hibaliaka amin'ny masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanainga hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any atsimon'i Toliara. An'onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany Tanjona Vilanandro. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'onjabe ny ranomasina, avy ny onja 0.6 hatramin'ny 1.2 metatra. Hahatratra 1 metatra sasany any atsimon'i Morondava. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Adim-panonjana an'onjabe ny ranomasina, avy ny onja atsasa-metatra hatramin'ny 1.2 metatra. Hanainga hatramin'ny 1 metatra sasany indraindray, indrindra ny alina. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra amin'ny faritra afovoany ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana kosa izany rehefa manakaiky an'Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby ka manodidina amin'ny 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Adim-panonja ny ranomasina, avy ny onja atsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra.